eo amin'ny tendrony atsimo ny tandavanala tsinanan'i Madagasikara, faritra manan-karena amin'ny zava-mananaina no misy ny toeram-pitrandrahana Ambatovy. Manodidina ny 450 hektara eo ny velarany. Goavana tokoa araka izany ny fanamby amin'ny fiarovana ny tontolo iainana satria ambony dia ambony ny tahan'ny karazam-biby sy ny zava-maniry izay tsy hita afa-tsy amin'iny faritra iny. Ho fanatanterahana izany dia mapiatra sy manaja ireo fenitra eto an-toerana sy raisam-pirenena izay tena hentitra Ambatovy, toy ny principe de l'Équateur sy ny fenitra piaran'ny Société Financière Internationale, vondron'ny banky raisam-pirenena. Fomba maromaro no atao amin'izany. Ialana na ahena faran'izay kely indrindra, na koa arenina ny fiantraikan'ny asan'ny Ambatovy amin'ny tontolo iainana, ka manaraka ambaratonga ny fanalefahana. Tanjona ny tsy hampisy fahaverezana eo amin'ny zava-mananaina, ary ezahana aza ny ahazo tombony amin'ny fiarovana azy ireny. Misy arak'izany ny fandaharan'asa rahana ao amin'ny drafim-pitantanana ny zava-mananaina, tahaka ny laminasa fiarovana ny toeram-ponenan'izy ireny, ny fiarovana ny karazam-biby sy zava-maniry no tsongaina manokana tahaka ny biby mandeha roa sady mivelona an-drano no an-tanety, antsoina hoe amphibien, ny biby mandady, ny trondro, ny voninkazo orchidée sy ireo zava-maniry hafa mety mahaliana. Isan'ny fandaharan'asa manan-danja indrindra tanterahana Ambatovy ny fiarovana ny saona mena antsoina hoe Mantella aurantiaca. Hatramin'ny fiatombohan'ny asa fanorenana nataona Ambatovy tamin'ny taona 7 dia efa natomboka ny asa fanisanan'ny biby mandeha roa, narahana fanaraha-maso ary fanavotana izany. Biby mandeha roa 920 karazana no hita tao amin'ny faritry ny toeram-pitrandrahana Ambatovy, ka ny 4 dia voasikajy ho isan'ireo tandrondom-doza araka ny voalaza ny ICN na ny Union Internationale pour la Conservation de la Nature. Tafiditra ao anatin'izany ary voasikajy ho tena atahorana ho lany tamingana sy tandrondom-doza ny saona Mantella aurantiaca sy ny Mantella crocea. Lahara-pahamehana ao an'Ambatovy izy ireo. Toy izao ny Mantella aurantiaca na ny saona mena. Tsy hita afa-tsy eto Madagasikara izy ity ary eto amin'ny faritry Moramanga ihany ny toerana misy azy. Ny toeram-ponenany dia anaty ala mikitroka sy mando amin'ny ahavo antonontonony. Bibikely no fihinany. Lehibe kokoa ny vavy raha oharina amin'ny lahy. Indray mandeha isan-taona eny anaty onaona no manome taranaka izy ireo ary mandritra ny fotoanan'ny orana. Misitrika any anaty ala kosa izy ireo amin'ny vanim-potoana mangatsiaka. Mandritra ny fotoana fampitombo-taranaka sy ny fotoana fanatodizany dia mipetraka eny amin'ny karazana onaona tsy maharitra loatra ny Mantella. Eo no ahitany zava-maniry toy ny osmanda, ataon'izy ireo fierena mandritry ny alina. Miankina indrindra amin'ny kalotaon'ny tany sy ny rano voafetra tsara ny fahaveloman'ireo saona ireo. Vitsy anefa ny toeram-ponenany mahafeno io fepetra io. Nahitan'ireo manam-pahaizana siantifika miara-miasa amin'ny departementan'ny tontolo iainana eto Ambatovy toeram-panatodizana 20 manaraka ireo fepetra ireo ao anatin'ny alana Ambatovy. Ny fiara-miasan'ny Madagasikara voankazo miaraka amin'ny Ambatovy moa zany dia efa nanomboka tamin'ny taona 2010 mandraka ankehitriny. Ny tena anjara andraikitry ny Madagasikara voankazo amin'izany dia ny asa fiarovana ny Mantella aurantiaca. Misy amin'ny faritra misy an'ireo Mantella aurantiaca ireo zany na saona mena ireo amin'ny faritra Ambatovy izay hiaran'ny fitrandrahana. Ka ny Madagasikara voankazo no manampy ny orinasa Ambatovy amin'ny famindranan'ireo biby ireo any amin'ny toerana izay arovana tsy voakasiky ny fitrandrahana. Fa ny mitsindro zany dia miezaka kosa manao ny assurance rehetrarehetra mba ahavelona n'ireo
500 sahona ireo izay nalaina tany Ambatovia sy amokatra ireo génération vaovao avy amin'ireo 500 ireo izay akana ihany koa ny expérience rehetrarehetra atao anatin'ny centre. Miara-miasa amin'ny vondron'olona ifotony taratra mena lamba ny tetikasa Ambatovia amin'ny fitantanana maharitra ireo arena voajanahary. Ao ireo ala arovana manokana sy ny enieny arovana manokana ahafahan'ireo biby toy ny sahona mena miaina ara-dalàna. Ao koa nefa ny ala, ny enieny sy ny toeram-pambolena izay natokana ahafahan'ny mponina mampivelatra ny velon-tenany. Mahavelom-panantenana ny vokatra azo amin'izao fotoana izao ary ahafahana miandratra ny fahaveloman'ny reto karazam-biby reto ao anatin'ny fomba fitantanana maharitra. Tonga eto amin'ny famindrana ny sahona izay avy any amin'ny tompon sahona mitsinjo nala mazotra zany zao tsika eto dia ny zavatra atao amin'izay dia averina aty anatin'ny natiora, aty anatin'ny mare izay toerana eritreretina hoe ahafahan'ny velona sy mitombo ary mampitombo taranaka zany zao ny biby amin'izao fotoana izao. Ny tony mare tony moa zany dia faritra efa safidiana sy ny randrana manokana hoe ahafahan'ilay biby mivelona efa ao anatin'ilay fepetra sy manaraka amin'ny fepetra ara-ekôlôjika izay zavatra izay dia ahafahan'ny biby mitombo dia manome taranaka ary ahafahan'ilay taranaka mivelona mandritry ny taona maromaro. Zavatra mbola tsy nisy teto Madagasikara mihitsy zany hoe famondrana sahona avy any amin'ny fiompiana zany makany amin'ny natiora. Kanefa misy ny torolalana afa amin'ny fikambanana iraisam-pirenena ahafahana manatanteraka an'izany atsakany sy andavany. Mialohan'ny famondrana an'ireo sahona izay avany taranaka voalohany avy amin'ireo sahona izay avy taty Ambatovia dia misy ny fijerena hoe misy aretina ve sa tsisy aretina ny sahona avy any amin'ny tompo sahona sy ny sahona avy aty amin'ny natiora. Rehefa hita fa tsisy ny aretina dia mandeha ny famondrana. Ny famondrana dia manaraka ny protocole izay efa napetraka arakaraka ny stade de développement, zany hoe misy ny tsiboboka, misy ny zanatsaona, misy ny sahona matoy na ny adulte ary misy ihany koa ny atody. Raha ohatra ka atody no avototra dia mipetraka 10 cm miala ny mare, zany hoe toerana fanatodizan'ny sahona misy an'ireo ary ny atao amin'ny toerana mandomando dia ny rano midina, ny ranorana midina no mampidina tsiboboka avy amin'ny atody fohy. Raha tsiboboka indray no afindra dia miaina anaty rano ireo tsiboboka ireo. Mialohany amindranana azy dia tsy maintsy jerevana amin'ny tsipriany manahoana ny toetrany rano avao amin'ny tompo-sahona ny mpihinana azy, manahoana ny toetrany rano mandritra ny fitaterana anazy ary manahoana ny toetrany rano any amin'ny toerana izay amindranana azy na le marena fanatodizana izay. Jerena amin'izany ny resaka température, ny oxygène disoa, ny resaka pH dia tsy maintsy mitovy ireo alohan'ny amitsorana an'ilay biby amin'ny toerana izay amindranana azy. Raha ny sahona zanatsaona indray no resahana dia mila mandona ireo, zany hoe efa tsy dia tena mipetraka aty amin'ny toerana fanatodizana intsony amoron'ny toerana fanatodizana sy ny ala dia mila jerevana ihany koa manahoana ny humidité na ny amandona, manahoana ny température amin'ny toerana izay amin'ny toerana any amin'ny tompo-sahona sy ny mandritra ny fitaterana an'ireo zanatsaona an'ireo ary ny toetry ny toerana izay amindranana azy aty amin'ny natiora. Mila mitovy ihany koa izay ohatra ny température, ny hafanana, ny amandona sy ny hazavana. Raha ny sahona lehibe efa matoy indray ny dinihana dia mipetraka anatin'ny ala izy ireo fa tsy tena hoe aty amin'ny toerana fanatodizana loatra. Raha tsy amin'ny fotoana fanatodizana sahona dia mitovy amin'ilay zanatsaona teo hoe jerevana ny hafanana, jerevana ny amandona ary jerevana ihany koa ny hazavana alohan'ny amindranan'ireo sahonan'ireo makany amin'ny toerana izay ametrahana azy aty amin'ny fahatsorovana Ambatovia. Raha ny zavatra natao moa zany dia misy toerana, karazana terrarium anankiray
no amitsorana an'ireo biby ireo mba hijerevana hoe manahoana ny fitombony, manahoana ny abetsahan'ny velona, manahoana raha ohatra ka manahoana ny tahany maty raha ohatra ka misy maty, manahoana ny fiparitahan'ireo sahondreo anatin'ny toerana andraisana anazy io aty amin'ny natiora, manahoana fomba fiazany raha ohatra ka fahita fa hoe tsisy fahasamihafana amin'ny sahona mipetraka efa aty amin'ny faritra rovana, zany hoe tsy nikitikitihana, tsy nafindra ary tsy avy amin'ny toerana hafa, dia miroso amin'ny fampitsorana an'ireo sahondreo ivelan'ireo kazy naterareo amin'ireo aty amin'ny natiora makany amin'ny anaty ala na amin'ny toeram-panatodizana izay amitsorana anazy. Izay zavatra indrindra no eritreretina Ambatovy amin'ny hoe fiarovana an'ilay sahona menakely hoe aharitra dia tsy ho lany tamingana na roviana zany eritreretana azy, na dia hoe ao aorianan'ny fitrandrana ny minina eto Ambatovy azy.